Fa maninona ny nono marary? Ho an'ny vehivavy bevoka, marary noho ny vehivavy bevoka satria tsinona manomana ronono ilay ao anatin'ny nonondry ao. Dia tsy misy olana izany raha ohatra ka hoe somary marary na manaintaina ilay izy fa izay ilay efa natoraly. Ho an'ny tovovavy malagasy indray, raha ohatra ka hoe marary ny nonondry, mety mikaiky eto amin'ny 40 taona eto ndre tsy maintsy maniry nono dia tsy maintsy marary ilay izy dia mampatonga an'izay dia satria tsinona ilay hormona ao anatin'ny nonondry ao dia manomana kosy vaovao, manomana karazana hoditra vaovao manify mba hampienjana ahalehibe ilay nono. Dia tsy tokony misy mampanahirana iny fa efa lalam-piainana andalohan'ny tovovavy rehetrarehetra. Ho an'ny vehivavy menopause matomboka eto amin'ny 40 na 45 eo dia rehefa mijanona tsy tonga fotoana intsony ny vehivavy dia somary mamaivay be, marary mangiry firy ilay lohanono iny dia mandritry ny eo amin'ny 20 volana eo ilay izy somary marary manaintaina, tsy hoe isan'andro akory fa isam-bolana somary manaintaina kely mararirary kely, dia ny anton'izay manova ny toe-batan'ny vehivavy ilay nono. Dia tsy misy olana, tsy misy hoe aretina akory ilay izy fa efa natao tsy maintsy andalovan'ny vehivavy izay. Ho an'ny vehivavy mampinono, izany hoe vehivavy voateraka, dia ny mastis. Inona ny atao hoe mastis? Ao anatin'ny nono vehivavy eo rehefa mitroka ilay nono ny zazakely dia jereo tsara fa tsy maintsy mienjana nono vehivavy. Misy karazana ohatra ny lalandra madinika izay lalandra ao anatin'ny nono vehivavy io ilay vatanonondry io, dia isaky mitsetsitra nono ilay zazakely dia ianindry hoe marary ilay izy, na hoe na rehefa tsy mitsetsitra ilay zazakely dia iny amin'ilay vatanono be iny izany eo le marary. Izany hoe tsy misy olana aloha ilay izy satria indria mampinono dia ny zazakely koa mila misakafo tsara, fa ny tsara atao indria dia mila misakafo tsara ihany koa indria, satria raha tsy misakafo tsara indria dia ilay zazakely efa mifoka nono dia tsy maintsy hiteraka aretina ho andria koa, satria indria tsy ampy sakafo dia aza manao beadin-tsaina be satria ny mitaizakely somary sarotsarotra ihany koa. Dia izay efa mazotoa ki mamao.